Assalamo alaikum. Mbola tsara nareo jiaby koa. Ô za eto mivolagna ndraiky za. Za nomaly boka nivolagna kabarin'ny video ny Jocelyne. Za nivolagna, za fa tsy hivolagna izy koa volagniko. Atsika tsy koa efa tsy volagna izy, sasany nikaiky amin'ny téléphone, nanontany ino moa raha mandalo zalahy, ino moa raha mandalo navenao nagnano karaha igny, za magnambara anareo. Anareo olon'ny commérage aby ty. Izy igny koa zegny za tsy nivolagna kabarin'i Jocelyne zegny za tsy nikahia anao. Fa za nivolagna kabarin'i Jocelyne deky za nikahia anareo. Nikahia anao, nikahia anareo. Fa elagna jiaby zay za tsy hainareo a anareo minaka ato. Ambarako anareo. Mivoleza mikekikeky za ko kabarin'i Jocelyne. Za nivolagna, soanakà fa tsy soanao. Za tsy volagna izy. Za mbola mpinanonao fa za terenao fa anao nivanga téléphone nakaty. Anao koa hitady te hontany hira nandalo ka ia izy. Fa Jocelyne tsy mihina olo. Anao koa mikaiky izy, mikoragna aminany izy mikoragna ndraiky anao. Fa tsy ha mila hainao raha mandalo. Anao koa te raha mandalo, ka ia izy. Soanaka nambariko anao, za tsy volagna izy. Jocelyne ne tsy ary nivolagna za oe. Za fony nehinehy nivolagna izy. Ke mahagaga anao zegny za koa tsy volagna izy. Anao koa ty volagna izy. Mivolagna anao fa tsisy olo manery anao, tsisy olo mankoboe anao. Ambarako mazava tsara anao. Volagna izy. Zay raha ty volagninao momba izy, volagna izy. Fa za Tsy volagna izy koa. Soanaka zegny. Atsika ty isak'olo mizaha raha mampatsaratsara izy. Nagnanaovako video za nagnano video rango dompo depuis longtemps. Za tsary nangala nangataka hevitry taminao. Za tsary nagniraka anao za hivolagna karaha zegny. Za tompony agnarana ataoko. Raha nataoko na tafaboaka za, za fa tafaboaka, ny mahatsaratsara anao zahava. Za tsy volagna Jocelyne ka anao malahelo. Quel problème? Antsika anie tsy vava raiky, va anao ny vavanao, za ny vavanakahy, anao mi téléphone vangain'ny volanao magnefa abonnement anao. An? Za tsy volagna izy iny problème-nao. Ah anao donc te ndeha te ndeha Madagascar eh, za ndeha andeha Madagascar mandeha amin'ny lakoron'ny babanao fa andeha amin'ny lakoron'ny mamanao fa andeha amin'ny lakoronareo hoe zandrilahy hmm, za andeha amin'ny lakoronareo za koa mandeha Madagascar za mandeha aminay Zahay misy aminay, za misy aminakahy. Fa za tsy andeha aminao. Koa io vola kabarin'i Jocelyne, mivoleza mikaikaiky za. Mivoleza. Hikoragna kabary ho hafa ndraiky anao, ka ia za. Kabarin'i Jocelyne, namboariko anao za tsy volagna izy. Anao te andeha Madagascar, ino problème-nao za koa te andeha agny. Agny baka aminakahy. Za te andeha en Amerique nao mety lany fagnadako any tsy aminakahy. A Madagascar baka aminakahy. Agny ny tirako tavoninakahy havako kamaradiko jiaby agny. Asika ty isak'olo mizaha raha mampitsemboky lakozine agny. Za tsy problème nao. Anao amizegny olo tsy haiko. Hafa anao mba olo haiko. Anao mba mikaiky. Anao amizay olo tsy haiko. Amy facebook ty nahaizako anao anao minehinehy nangataka miza. Hein? Mahagagagaga za a! Malahelo anao zegny. Za tsy, anao tsy mangala namanao zegny mba alainao namanao amin'ny lafiny tsara. Nagnino anao koa mangala namanao amin'ny lafiny tsara? Izy io tsy magnangy manotetry io, lehilahy. Anao koa tia izy ndao ilay izy. Anareo tsy, anao tsy ravoravo mahita namanao zegny? Ireo navy nimaly après reo d'accord, tsisy tsy ratsahan'olo d'accord. Mamparary aty anao, za tsy raha olo komandinao, za tsy raha olo ampinaninao, za ampinaninao, fa za la famille-nao boaka amy babanao va boaka amy reninao. Za tsy havanao. Za havana mahatsaratsara anao. Za koa olo magnara mahatsaratsara izy. Fa za tsy tirenao amy raha tiako atao. Azonao? Za mero tiako volagny. Za mero tsy tiako volagny. Za tsy raha misaga olo. Za tsy raha olo mijery olo zay. Za olo magnaja za izy hajeko. Olo tia za izy tiako. Ia, ke anao koa managna hetaheta ty volagna Jocelyne, volagna izy. Anao mety mivolagna fa misy anjery aminao Facebook aminao. Oui rahalahy Pyramide, salam aleikoum. Kakoa madomy. Asisy. Hum, kakoa mon frère. Hein. Ke anao koa ty volagna izy, volagna fa za tsy volagna izy eh. Fa nahampy ny nataoko. Tsisy raha nampiova fiaignana anakahy. Za nivolagna Jocelyne tsary nahazo vola gona roe. Tsary nampiova fiaignana anakahy. Ninany mandefo. Ia, mandefo ninany. Za io mivolagna io ninany mandefo. Za fa tsy volagna izy anao koa managna alahelo aminany mivolagna anao fa tsisy olo manao manogno anao. Anao koa hivolagna izy. Zay koa mitandregny karaha zay nivolagna nareo nitandregny igny. Fa za fa tsy eo. Za tsy eo. Za fa tsy volagna Jocelyne. Anao koa managna alahelo aminany ka ia izy na volagna izy. Anao koa hivolagna kabarin'i Jocelyne aminakahy mivoleza minenem-paty mikaiky za mikoragna kabarin'i Jocelyne. Fa nambarako anao mivoleza. Zaza ka kaianao am kabarin'i Jocelyne. Tam za nikoragna i za tsy nangala hevitra taminao. Anareo magnirakiraka olo volagna karaha zay Jocelyne, volagna karaha zay anareo mampiady olo volagna anareo izy. Mivoleza mikaikaiky zaho magnambara koragna i Jocelyne magnano raha karaha zegny volagna izy. Za tsy facteur anareo. Mbola anareo fo za magnano ze raha tiako atao. Mety andeha Madagascar, mandeha Madagascar mandeha aminao. Fa anao haiko boka taia. Za mandeha Madagascar tsy mandeha aminao. Za mandeha aminay. Ia. Volagna Jocelyne zay koa tenao vavy Jocelyne tsy mihina olo. Izy tsy mihina olo. Izy io mahay mikoragna ndraiky olo. Mety tavandreny olo. Anao koa hikoragna aminany tandrignesa ny koragnanao. Fa zaho fa tsy eo. Za tsy eo. Fa tsy namanareo andeha hivolagna Jocelyne za fa tsy eo. Mazava dônko zay tsy zegny koa raha kahinareo za za fa tsy eo. Fa tsy namanareo za. Anao koa managna hetaheta hivolagna izy volagna izy fa tsisy olo manogna anao. Fa zaho tsy eo. Zegny koragnanakahy tsy de maro loatra fa za fa tsy mivolagna Jocelyne za fa tsy namanareo zay olo tsy makatia izy mizao sy zao zao sy zao isak'olo mizaha raha mampandeha izy atsika ty mampandeha volagninany za fa tsy eo izy volagninao tsy mavoa fia tsy mampiova fiaignanany izy volagnintsika sy asanany mandeha fo oh izy député koa izy io cinq ans koa tia tsika cinq ans koa tsy tia tsika cinq ans koa izy io. Oui zanjinakahy, karakory moa? Bonjour anao. Eh, za fa tsy volagna izy koa eh. Vita ny vita. Ny vita ny vita. Za fa tsy eo. Raha ataoko zao io, za fa nava France. Hum Haiko antony naviako aty, haiko diako aty, haiko tanjognonakà, za magnano video aminareo zao, za bôka za mikoragna zao io fa bôka niasa, za fa nipointy journée-nakà niany, niany, avy daty araiky nambarako anareo daty araiky haiko igny, le 29 niany, amaray fa hainareo e! Telo ampiagna zero fa midriky raha igny agnaty ao. Fa nao anao fo miasa loha fa nao tsao tsy midriky. Telo ampiagna zero amare. Mihijiky izy e. Za zio fa boaka nijiky rango maraindraina za hitanao zio io. Rango six heures trente za niasa, za ravagna treize heures. Za zo ravagna za nijiky antragno za manve journée naka mandeha. Zegny ny ataoko zio, za mizaha raha mampandeha andranaka mampandeha journée naka, ivolomako ndraiky namako miaraka antragno araiky. Fa za fa tsy volagn'olo andany leranakahy ndeha volagna Joseline. Ndrigny olo hafa koa mety volagniko koa fa Joseline fa X X rozy na za fa tsy eo fa voa barazy mena za fa tsy mivolagna izy koa big up anareo jiaby ambelako anareo fa boka niasa za fa za nagnano video igny fo zegny za tiako hain'olo fa za hempaka kakaiandreo ya koa mbola mikaiky kabarin'i Joseline fo anareo Afficheko araiky araiky anareo jiaby. Ya. Ity ty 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 olo mikaiky anao volaniko malahelo atsika d'accord donc. Malahelo donc za tsy hagnano vidéo anao donc. Ataoko zegny. Fa za fa tsy volagna izy. Karakara zegny hafatra e. Ambelako anareo jiaby fa merci beaucoup fankarigna atsika jiaby.